Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika amin'izao faramparan'ny herinandro izao. Raha ny sary antsika tamin'ny zanabolana androany, miha-malefaka tsikelikely aloha izany ny alizay ary tsioka malefaka miovaova no mandrafitra ny toetr'androntsika manomboka ny rahampitso, indrindra ny aty amin'ny tapany atsimo. Fa ny aty avaratra atsinanana kosa dia mbola miaina ao anatin'ny alizay ary ireto rahona hitantsika amin'ny sary ireto dia tombanana hiditra amin'ity morontsiraka atsinanan'ny nosy ny tapany avaratry ny nosy iny izany manomboka ny rahampitso. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana raha ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy, mahazo hatrany amin'ny tendrony avaratra any moa izany izay manjavona ny andro vao maraina ny aty amin'ny atitan'i Madagasikara iray manontolo, mahazo hatraty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana sy androy aty izay misava moa izay dia masoandro indray no hitantsika amin'ireo faritra sisa. Ny ampitso tolakandro, mitohy hatrany ny rotsak'orana raha ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny morontsiraka no saika tena mahazo azy izany ho an'ny rahampitso tolakandro izay. Maina kosa ny andro any faritra sisa. Ny maripana antsika ho an'ny rahampitso dia ahitana vidinana be izany ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, tafiditra hatrany amin'ny 25 moa izany raha ny any Antalaha any. Ny aty ampovoantany ahatsapana fiakarana tsikelikely ny maripana. Ny toetr'androntsika ny andron'ny alahady kosa indray dia misy hatrany aloha izany ny zavona raha ny aty amin'ny tapany atsimo aty na dia somary faritra vitsivitsy no mahazo an'izay Ihorombe sy any amin'ny atitan'ny atsimo andrefana ary Anosy any. Misy ny orana malefaka miatoato ihany koa aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy, izany hoe mbola mitohy hatrany izany izay mandrahona ny andro raha ny tapany avaratra andrefana maina ny ambiny. Ny maripahanantsika ny alahady izay dia misy fiakarana kely ihany ny maripahana raha ny aty amin'ny atitan'i Madagasikara ary ny ambany indrindra any Antsirabe. Ny tapany avaratry ny Nosy mbola mijanona ho mangatsiaka hatrany izany ny ambony indrindra no tena voakasika ao anatin'izay. Ny alatsinainy no hamaranantsika azy, misy hatrany ny orana raha ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny izay mety miitatra hatraty amin'ny atitan'i Sofia ihany koa izay ny takariva. Ny atitan'i Madagasikara dia mbola ny zavona indray izany no miverina saika manerana ny afovoantany sy ny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany aty ny alatsinainy ary ao anatin'izay ihany koa ny maripana dia hisy fidinana kely indray izany ny maripana ambany indrindra ny aty afovoantany, ny ambiny kosa indray tsy dia misy fiovana firy fa efa ahitana fiakarana tsikelikely indray ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy aty. Toy izay indray ny météo-ntsika nandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma.